Cool FM manolotra ho anao. Ilay tianao, tantara nosoratan'i Marion. Ho lalaovin'i Faly. Miaraka amin'i Niravo, i Anita Sofaniry. Mandray feo, Sanda Ratovonarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Ty ary le kafe anao ramose. Humm misaotra anao e. Ahoana azafady? Tsy mampaninona anao ve raha hoe mipetraka eto aho? Tsy maninona ka. Humm tsy izany fa efa elaela ihany no nahita anao teto fa tery amin'ny sisiny tery foana dia hozy aho hoe mino aho fa tsy hampaninona anao kosa angamba raha miaraka eto tsika raha tsy hoe angaha. Hoe maninona? Misy olona andrasanao ko. Tsisy ka. Fa za zao mety tsy tadidinao e. An? Fa iza moa ianao? Humm, za nge le natosika kely tsy nanao tamin'le vao niditra teto ankeo e. Tena ialako tsiny aloha e. Zany? Toa tsy tandrintandriko loatra ka. Natosika fanahiana? Aiza kosa e! Niala olona kely fotsiny aho. Eny e! Tsy olana izany fa hono hoa. Manao inona eto marina moa izany ianao? Efa elaela ihany manko izay nijanonanao teto izay. Sa noana ianao? Tsy maninona fa hikaomandy zavatra kely hohanintsika aloha. Dia inona aloha no sotronao e? Io aloha ny carte jereo. Ok izao ka! Efa misy ity. Ka jus efa misasaka ange io e! Aleo ary hanafatra tsakitsaky kely tsika e! Azafady ange e! Ato? Eny e, izay tianao tsy maninona. Hitanao ity? Ity dia jus naturel iray dia asio amin'ity mba manala hetaheta kely ity e! Dia mba asio brochette azafady e! Eny ary tompoko. Hono hoa, misy fanontaniana napetrako anao ange teo e! Maninona eto marina hoa ianao? Miandry olona? Aa ka! Mandalo kely eto Tana fa rahampitso aho dia handray fiara hody any aminay. Ay! Ie. Fa raha tsy mahadiso aloha, aiza aloha izany ilay any aminareo e? Avy nanao vacances tany Nosy Be aho dia tsy misy vola direct dia eto Tana mandray fiara hody. Misy anay ve? Any e! Any atsimotsimo any. Ah! Atsimo aiza akia? Any Tuléar? Aa ka! Antsirabe, akaiky kely. Hay ve akaiky marina e! Dia rahampitso vao handeha? Reradreraka sady efa izay mihitsy no eritreretiko ka. Hankafy kely ny hakanton'ny zan'Antananarivo izany aho. Izany no nisafidiako an'ity hotel ity. Eto amin'ity terrasse-n'ny zareo ity mantsy mahatazana ny ville rehetra. Izany e? Hum, izy aloha dia izay e. Kanto sady mahafinaritra fa hum, tsy mahatamana aty fa mikorontana lava e. Efa saturé loatra koa moa. Fa raha hitady vola kosa aloha dia eto e. Eto no atao hoe tanànan'ny business. Rehefa tonga ireo rangahy sakafontsika e. Tena tsara kosa izy izany ko. Ee, ka resto tsara be ty kosa ve moa hanainga e? Marina aloha izany e. Dia mazotoa fa aza mihafahafa. Za aloha no manasa androany e. Ee, dia tsy hafahafa tokoa moa izany ko. Hum. Dia tantarao indray aloha ny tohiny e. An? Ny dianao ka, ny dianao tany Nosy Be. Hay ve e. Mahafinaritra. Mafana, masoandro, ranomasina, glace, cabaret. Hum, hitako eto mihitsy ko fa ahoana raha tsy mahadiso? Firy herinandro sa firy andro ianao izany no tany? Efa ho 3 volana. Tsy nalahelo izany ianao dia tsy te hody mihitsy e? Humm, malahelo mihitsy sady kivy e. Fa ahoana e, hein? Mba fanontaniana inona koa ary izany? Mbola tsy nanao vacances mihitsy angaha ianao? Efa ka! Fa misy ny hoe mamy mody. Mahafinaritra, mampisy fahafinaretana indraindray. Humm, tsy nenà angamba izany. Ka raha izany ange mila mandeha indray izany e. Humm, dia rahoviana? Indray andro any ka! Fa fanontaniana kidaladala indray ary e! Fa naninona no niverina? He, tsisy vola intsony e! Ooh! Mampalahelo izany ko. Ny tena koa moa tsy sipa manja rahateo. Ohatry. Fa inona moa no idiran'ny hamanjana amin'izany e? Sady tsy manja ahoana koa? Te ho dokafana indray kosa angamba ianao aloha ko. Hum, misaotra fa tsy tsara tarehy mihitsy aho e. Eh, misy idirany mihitsy aloha e. Raha sipa tsara tarehy izany ny voyage tsy very mandeha. Fa efa te hiala angaha ianao sa? Aa ka. Toa hitako miherikerika be izany ko. Fa hono hoa, ianao manao inona ato? Miloka ao ambany ao sa mikôtikôty izay mandalo? Aa, tsy miloka ka. Kivy ianao raha ilazako azy. Mitazana ny fodian'ny olona eto fotsiny aho. Rangahy misain-jaza be e! Mitazana ny fodian'ny olona? Hafahafa koa izany ko! Sady rangahy ahoana koa e? Ianao izao aloha tsy omeko 35 taona e! 34. Raha nanao fanamby isika dia tsy nomeko anao ihany ny majinika. Te hody koa angaha ianao? Aa, zarako aza tsy haletiko. Dia inona no mahasarika anao eto? Tsy efa hoe ny fodian'ny olona hoa. Ato aho matetika mba makamaka sofina kely rehefa harivariva ohatran'iny. Dia misotro kafe. Dia araka izay nolazainao izay hoe mahafinaritra ny mitazatazana eto amin'ny terrasse eto e. Tiako ny mandinidinika ny ataon'ny olona somebiseby hamonjy fodiana, ny fiara mifamezivezy. Rehefa mijery ianao dia ohatran'ny hoe tsy tompon'ny tenan'izany intsony ny olona. Dia jereo, tazano ange ireto izao, misy mpifankatia miandry bus dia lasa lavitra ery ny resak'izy roa mikakakaka mimeme, tsy mahalala ny miandry azy sy ny hoaviny. Dia ireny indray izao, hitanao iny? Iny indray izao an, lehilahy mihazakazaka dia tsy mahatratra bus. Ny sasany manao dimy maika doly, maika hamonjy ny akaniny. Tiako izao tontolo misomebiseby izao e. Ny setroky ny fiara, ny feona klaxon. Fa hono hoa, paozin'olona mpikôtikôty an'izay mpandalo angaha no fahitanao io? Tsy haiko. Lehilahy ohatranao izao ve. Maninona? Aa tsy maninona ka. Fa hono hoa, artiste angaha ianao? Tsy haiko, mpanoratra, mpanao tononkalo, filozofa, tsy haiko. Aa ka, olon-tsotra aho. Fa ahoana? Ny zavatra mahaliana anao toa lalina be ko, tsy dia fahita. Olona andeha hody, hafahafa e. Fa manana ny asanao kosa angamba ianao e? Ee, mpiasa amina orinasa aho. Fa tsy dia mahaliana loatra e. Dia mandeha matetika ato izany ianao? Humm, matetika tsindraindray. Ahoana, hafahafa ve ny fahitanao an'izany? Aa ka, manontany fotsiny aho. Hay, humm, azafady aloha fa ohatran'ny be fanontaniana. Fa ahoana? Taiza aloha ianao omaly hariva ohatran'izao e? Mbola teny amin'ny ranomasina aho. Ny andro tsinona na hariva aza mafana foana any ko. Dia nilomano ao amin'ny andro hariva? Ie, te hijanona ela be tao ary aho ko. Tena hoe nahatsiaro sambatra ery sady faramparany. Tsy te hiala tao mihitsy. Dia nahatsiaro sambatra be ianao? Raha azonao natao, tianao ve ny nanaraka ny entin'ny onja tany ianao ary tsy te hiverina intsony? Izany izao no tiako, any dia any ko! Hum! Iza koa no maniry an'izany e? Eny e, fa hovaliako ihany ianao. Mila herin-tsaina be izany ary misy antony ngeza be manosika hahavita an'izany kosa angamba vao mety ho tonga amin'izany. Mamono tena ange izany e! Fa tantaraiko ny tohiny an. Nankeny amin'ny sisiny aho dia natoritory teo amin'ny torapasika teo e. Feno fasika hatrany am-paladika hatrany an-tampon-doha. Ny fijery ny olona any hiditra ny hotely hozy ianao. Humm, fa mety hotely isan'ny malaza indrindra izao izany e. Ie, tsara tarehy. Mandeha télécommande daholo ny jiro. Mafana ihany koa ny rano amin'ny piscine amin'ny alina. Ny client toa olona tsy mba nanolana ara-bola izany teo amin'ny fiainany. Manao akanjo maivana. Ireny lamba lasoa mangatsakatsaka ireny arahana kapa hoditra e! Vazaha koa moa ny ankamaroany ko. Tena hafa mihitsy ny fijerinao ka. Ee, zavatra hitan'ny masoko izany. Olona mitsiky no hitanao. Ary ny tontolo andronao tany nandritry ny vacances indray aloha izany nanao ahoana? Matetika teny amin'ny plage ihany. Hafanana be migaingaina. Elo be miloko maitso, jus d'orange mangatsiaka tsara misilaka voasary ny sisiny no eny an-tanana, arahana ranomasina mangatsakatsaka. Ny hariva mandehandeha eny amin'ny tanan-dehibe indray aho e, mividy gilasy sy tsakitsaky. Ny alina indray mijery cabaret, misotro kely, indraindray miloka e, tsy miraharaha an'izay lany any. Ny zava-dehibe dia ny miaina. Misitraka ny herim-poko sy ny fanomezan'ny natiora sy ilay Nahary. Tena mahay mitantara ianao rangahy. Tena ianao mihitsy no tokony mpanoratra ange raha izany fa tsy za e. Raha tsy mahatsapa an'izany fahasambarana izany ianao dia tsy hainao ny atao hoe miaina e. Humm. Ary ny amin'izao indray ary ahoana? Amin'izao maninona? Ny rahampitso manko e. Ahoana moa izany no eritreretanao ny fizotry ny fiainanao indray? Fiverenana amin'ny fiainana andavanandro moa izany no tiako holazaina. Tsy haiko raha hanana hery amin'izany aho e. Izay no tsy mahatapa-kevitra hiala eto Tana mihitsy aloha hatramin'izao. Eto aho ohatry ny hoe mbola any izany. Fa tsy misy zavatra tianao kosa ve izany aloha any aminareo any e? Humm, tsisy e. Mahasorena daholo. Dia tsy mba misy tokoa ve? Ohatra hoe olona afaka hanampy anao hanala an'izany sorisorin-tsaina rehetra izany? Efa miteny anao aho fa za tsy olona tsara tarehy ka afaka hanana olona hiaraka amiko izany. Tsy hoe lehilahy ange izany e! Avia na namana na olom-pantatra na hoe mpiara-miasa. Miasa any ho any no tena marina e! Ny patron-ko tena olona tsy azo ivalozana mihitsy. Masiaka velona izany an! Raha ratsiratsy ny karamako tany tsy mba nijanona tany aho. Tsy mba manana namana e! Miarahaba dia izay. Ny fianakaviana moa shii! Matoa miantso dia mila vola izay. Fa hono hoa e, miala tsiny ihany manontany. Ahoana moa izany no nahazoanao vacances 3 volana be izao? Tsotra be izany e! Efa 3 taona aho tsy naka congé. Ah! Dia hiandry 3 taona manaraka indray izany vao. Non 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 non, tsy ho vitako izany ka! Tsy haiko. Aleoko maty. Tsy haiko intsony e. Fa ahoana aloha e? Mbola ampiana zavatra? Gâteau tsy haiko. Ouais, ahoako izao fa tena efa maizina be ka. Aleo handeha amin'izay aho. Dia misaraka eto ve izany tsika? Ie, efa hariva be ko. Fa Toky aloha ny anarako e. Dia faly mahafantatra anao aho. Iza moa raha tsy mahadiso? Humm, tsy aleo amin'izao ihany e. Ratsy be ny anarako. Andray kosa akia fa ratsy be ahoana? Humm, tsy tiako e. Humm, mba hafa ndray izany ko. Eny e, raha izany tsy maninona ara fa aleo izaho no hanome anarana anao. Aleo ataoko hoe iza re ohatra e? Ohatra hoe Sarindra. Izay rangahy no antsoiko anao, tsy mampaninona anao izany e? Ah, izay tianao e. Sady faly mahafantatra ny Toky moa izy teo. Humm. Dia mba afaka mahazo an'io anao ve aho? Humm, tsy manana aho. Eny ara fa tsy hisisika e! Fa mbola hifankahita ange tsika sy Sarindra e! Eny e, hita eo izany. Amin'ny manaraka indray izany. Veloma ianao dia misaotra indrindra a! Veloma ary e! Ity ary ilay kafe anao ramose. Humm, mankasitraka. Sarindra? Ouais, Toky! Fantatro ange fa tsy maintsy ho hitako ianao e! Ary eto ihany no tsy maintsy ahitako anao. Mahafinaritra ahy eto. Ohatran'ny hoe tsy vitako izany ny tsy handalo kely eto amin'ny hariva rehefa maka aty an-tanà. Fa hono ary Sarindra e! Inona moa izany no ataonao eto Tanà e? Tsy misy herinandro akory nge dia heverina e! Hein, dia ahoana aloha e? Na nahoana ny fiverenana tany am-piasana? Ah! Fanontaniana re izao! Ouf! Aleo tsy miresaka an'izany ka! Nanampy anao kosa angamba ny souvenir amin'ilay tamin'ilay vacances teo ka! Ie, tena marina mihitsy izany. Fa ny fahitako azy an, tianao kokoa ny mitantara ny zavatra tsy nahazo anao. Tsy azoko. Humm, mety ho tezitra ianao raha holazaiko. Aa, teneno e! Hitanao? Ilay ny iray hariva nihaonantsika iny an. Lainga daholo ny tantarainao ahy. Cinéma be daholo fotsiny ireny. Za ve? Nandainga? Inona ny antony tokony handaingaiko aminao an? Ny tarehinao an, tsy hitako akory izay hoe main'ny tanin'andro. Amin'izay olona nanao vacances 3 volana tany amorontsiraka izany mba mahagaga ihany, tsy bronzé akory ianao. Ny sasany aza ange herinandro dia efa miofaka sy mivalo mainty e! Sa aloha tsy marina izany e? Afaka miteny ange za hoe nampiasa crème solaire foana e. 3 volana ange na dia izany aza fa eny e, saingy tsy ho teneninao mihitsy ange zany e. Tezitra amiko ve ianao? Zay moa mpandaingako zany ve tsy hahatezitra? Fa eny e, efa tsy tezitra. Dia anjarako indray ary zao no mitsotra aminao ny marina e. Fa nga ianao mandainga ihany koa? Zao e, andro vitsivitsy talohan'ny aonantsika dia efa nahitanao teto aho, efa tsikaritro teto ianao. Dia naninona zany ianao no namela handainga fotsiny? Ka azoazoko an-tsaina fa tianao mihitsy nge ny hitantaran'ireny e. Eny e, marina izany. Nahafaly ihany nandraisanao ahy an'izany. Tsy ohatran'ny nandraisan'ny olona rehetra ahy. Raha olon-kafa izao no teo amin'ny toeranao an, ilay vehivavy kely mpisoloky, mpisandoka fiainana, tsy nandeha nankaiza nankaiza akory. Fa mbola handeha? Ah, aza dia mampime e. Sarina. Ah, ah ka zaza tsy ho nahaza ndraika. Ka zay no tsy maintsy antsoko anao satria na ny anaranao aza nge tsy tianao akory e. Si. Mba maneke moa zany ny fanasako anao hiara sakafo kely amiko indray androany e. Sakafo finamanana. Eny e, maninona moa? Azafady nge e. Ahoana tompoko? Nandainga taminao aho hoe nandeha nanao vacances, saingy ny ambiny rehetra marina daholo. Ny asako, ny patron-ako, za tsy mana-namana, za tsy misy mpitia. Eny e, nandainga koa fa tsy mipetraka any Antsirabe zany. Reto daholo ary tompoko le commande-nareo. Mazotoa homana ary tompoko. Misaotra tompoko. Fa hono aloha e. Aiza nareo zany mipetraka? Atsy ambadika atsy ny fiasako dia mandalo kely ato indraindray alohan'ny hody. Mandray bus etsy ambany etsy aho dia any Tsiadana izay no mipetraka. Dia tohizako ihany le resantsika teo e. E dia inona moa zany no afaka hanampiako anao amin'izany rehetrarehetra izany e? Inona mba fanirianao, inona no ataonao eto amin'ity toerana ity marina? Ny fahafahana e, hanala azy, hiaina. Te hanao aventure be aho, saingy tsy haiko. Tsy haiko hoe mifanako manonofy atoandro e. Dia za zany aiza ho aiza no afaka hidirako amin'izany hein? Aiza ho aiza amin'izany? Eny e, eh kosa mba misy anaoko, fa faly aho aloha nahita anao teo e. Za tsy mana-namana. Fa hono hoa? Inona marina no tsikolovanao anaty e? Inona no tena tadiavinao amiko? Tsy izany re fa fitia te hifampizarazara ze mampiasa saina sy tsy mampilamina ny fiainana ohatranao ihany koa ka. Na koa hoe marary mitady fanasitranana tsy voavaha, raha tsy hoe amin'ny manana aretina itovizana amin'ilay olona manana aretina izany. Fa mijaly koa angaha ianao? E, saingy ny ahy aloha azo lazaiko hoe voafehako eny ihany e. Fa maninona ianao mandeha irery aloha e? Marina e, lehilahy ohatr'izao ve? Tsy ianao izao mihitsy sanatria no mampitsoaka karazam-behivavy. Ny olana tsy hoe ireo vehivavy ireo fa le vehivavy na koa hoe izy. Izy. Izy ilay olona nandao anao? Izay indrindra. Ah, dia tena adala izany izy ko. Tsy hoe manaratsy azy aho. Dia izy izany tadiavinao eto amin'ity toerana ity foana? Ah, ka. Mety hoe miasa ato amin'ity hôtely ity izany izy na ao amin'ny casino dia miandriandry azy eto ianao. Eny e, azafady fa mianiany aho. Fa ohatran'ny hoe mahafantatra zavatra kely izany aho. Mamela anao aho satria izay no mba nahitanao nomeko. Maketo aho satria eto no ahitako olona tsy fahitako isan'andro hanararinarina aty. Mila mandeha ianao. Any ho adinonao izy. Tsy te handeha izany aho e. Eto tsy dia tena hoe ahatsiarovako azy ange e. Fa ahatsiarovako azy koa nefa. Tsy afa-miala eto aho. Eto no sady hanadinoako azy no tsy tiako hanadinoana azy ihany koa. Tsy te handeha n'aiza n'aiza aho. Ka raha tadiavina neny ianao izany e. Mbola misy fanantenana be ao aminao. Mbola mino ianao e? Mianantena aloha fa mbola ho eto an-tanako izy e. Fa nefa tsy ara-bakiteny loatra. Fa misy olon-kafa? Ny tiako tenenina hoe efa misy olona miaraka aminy? E? Tsara tarehy izy e? Mety hoe tsy diso aho. Izy aloha dia tena tsara tarehy. Sambatra izy. Sarindra. Ah! Mampime koa izany ka. Lasa zatra mamaly avy hatrany aho rehefa antsoina amin'izany anarana izany. Namana tsika ko sa tsy izany? Ie. Tsy misy eritreritra ambadika re, tsy misy fihatsaram-belatsihy. Tsy hahatezitra anao angamba raha manome torohevitra anao aho. Tsy hanafintohina anao ihany koa. Aa non ka. Da zao ary e. Mila manova coiffure ianao. Vao io fatoram-bolonao io nge aloha e. Dia aleo hiparitaka manerana ny sorokao. Dia elao any ity mamato-bolo ity e. Sûr amin'izany ve ianao? Hanova inona anefa moa izany e? Tsy misy ka. Fa mety hanova ny rehetra rehetra koa nefa. Inona moa no hahafaty antoka anao raha mba hoe andramana izany ka? Euh, azo atao izany ka. Ty raiso fa omeko anao ty cadeau ty. Ato anatin'ity harona ity ve? Ianao ange ka tsy tokony hoe tafahoana amiko izany mihitsy androany e. Aa ka! Izay no mahatonga hitondratondrako an'ity ity foana. Efa 2 andro izay. Ndraso raha hoe. Oay! Robe! Robe tsara tarehy! Aa! Tsy afaka ny handray an'ity aho ka! Satria tsy tianao dia tsy raisinao e! Any kosa e! Tsara tarehy be nge hoa ty marina e! Ka sendra hitako tany anaty botika tany ity dia noeritreretiko hoe mety be aminao dia novidiako fotsiny. Mino kosa angambany aho fa tsy ho lavinao ity e! Misaotra Toky a! Misaotra indrindra e! Fa andeha amin'izay aloha aho e! Hariva indray ity ny androko. Ohatran'izao izany ianao efa tany Antsirabe raha tsy nisy lainga. Tsy hitako intsony, any e? Tsy any fa any Nosy Be no tiako na Mahajanga e. Sarindra, mbola handeha ianao, za nefa no handefa anao any. Kafe iray ihany moa o zay ihany moa tompoko? Zay ihany ka, zay fa misaotra. Tsy misy fisaorana tompoko. Sarindra, oay, tena ianao ve ty? Ieko, fa ahoana? Tsy haiko, avy ery alavitra ery hitako avy aty toa hoe tsy sûr aho. Nanantona ianao vao tena hoe tena i Sarindra ity. Eny e, niova tokoa aho. Narahako daholo ny teninao. Ianao an! Tena marina e! Faly be aho fa tany amiko daholo eo imason'ny mpiara-miasa sady nitsikitsiky be daholo ry zareo. Hitanao? Nisy bandy iray izay aza nanasa an'ahy hiaraka hijery cabaret aminy mihitsy ny androany hariva. Ko naninona no tsy nandeha ianao ko? Aa! Ko tsy atakaloko mitazatazana sy misotrosotro kely eto amin'ny terrasse izany. Izao nefa, tadidio fa mamandrika anao ity toerana ity. Variana eto ianao ka tsy ho tafaverina amin'ny tena fiainana intsony. Indray mandeha teo amin'ny fiainako mba nahatsiaro ny aina aho. Manana fanantenana be izany aho. Fa andao aloha hikaomandy sakafo sy mafanafana kely aloha hifetentsika an'izany e. Ee, izay mihitsy. Fa androany izaho no mi-inviter anao. Ah, izay tianao tsy maninona ka. Azafady ange e! Eny tompoko. Tsapanao ve? Manomboka mi-remarque antsika daholo ny mpiasa ato. Velontsika ery ry zareo. Te hikarakara be antsika izany foana. Lasa mahalala antsika tsara ry zareo. Tena mino aho fa raisin'ny zareo tena mpifankatia be tsika. Hum, inona ary ity mivadika hafahafa be ity? Za ange tsy niteny hoe miaraka tsika e. Ny maha mpikambana antsika anie ka zavatra hafahafa e. Mbola mampientanentana noho ny fitiavana. Zavatra tsy fahita e. Zavatra hafahafa? Hum, olon-droa samy very. Ny fandraisako anao dia ohatran'ny hoe, tsy haiko, ohatran'ny hoe anadahy, tsy hoe anadahiko iray rà an, fa anadahy fotsiny. Tsy fantatro raha azonao ny tiako tenenina. Tsy haiko ny hilaza azy. Eny e, za angamba tsy ampiampy fisainana loatra. Io indray ianao fa mila dokafana a! Eny e, fantatro tsara ny tianao ho lazaina fa na za koa ny azy nge ohatran'izany aminao e! Raisiko ho anabavy ianao ry Sarindra a! Ie, anabavy maniry ny hanana anao fiainana sambatra Toky a! Fa avelako vetivety aloha ianao fa ho any amin'ny toilette vetivety aho e! Avelako eto ireto tsy maninona? Andao ka! Tena tsy tsapany fa tsy anadahy izany no andraisako azy. Manomboka raiki-pitia aminy aho. Saika kenda aho niteny an'ilay izy teo sady nivaliany hoe toy ny anabaviko. Indrisy mantsy. Miala tsiny Toky a. Tsy manaka, milamina? Ee, milamina be. Dia hono hoa, mbola mieritreritra an'ilay vehivavy foana ve ianao? Isan'andro. Misy hevitra hafa ve ahafahanao mamerina azy? Tsy haiko, ahafahanao mifandray aminy indray ohatra? Efa nieritreritra be dia be aho nandalo tato an-tsaiko fanambatambazana, fitalahoana, fanerena, fampitahorana, fakana an-keriny, zavatra be dia be e. Tsy misy maka aiza, tsisy mahavaha olana. Nefa teneniko anao ry Sarindra fa manana eritreritra lalina be aho fa mahatsapa koa izy ihany fa mifamatotra izay ary tsy afa-misaraka amiko izany izy. Humm, tantarao anao e! Eny e, tsy hoe fitia te hahafantatra fa raha fantatro amin'ny antsipiriany angamba ny tantaranareo an, mino aho fa afaka manampy anao aho. Mety manana vahaolana tsy neritreretinao akory ary aho. Tsy haiko e! Tsy haiko hoe manambany anao fa humm miala tsiny aloha fa tsy ianao mihitsy no hahavaha ny olako e! Tantarao foana aloha e! Tsy mahatoky ahy angaha ianao? Eny e! Ka zao ary. 3 taona no nahafantarako an'i Vony. Mpikarakara tareham-behivavy ireny moa izany no asany. Tonga dia coup de foudre tsy haiko izany nisy teo aminay. Fitiavana tsy hay faritana. Izaho moa 31 taona tamin'izany, izy indray moa 24 taona. Fa izahay kosa aloha tsy maika tamin'ny resaka mariazy izany e. Fa fantatro sady tsapako sady fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hitondra ny anarako Vony. Raiki-pitia loatra. Izy koa moa ny fahitako azy ohatran'izay ihany e. Nandeha ny fotoana, niala tamin'ny asany izy. Eny e, izaho moa izany tsy nety intsony satria saro-piaro loatra ary hatramin'izao moa izany dia mbola izay ihany. Fa kelikely dia nanomboka nifiery-taina izy. Irery lava ao an-trano ao, leon'ny miandry ahy. Ny zavatra kely, ny cadeau nentiko azy tsindraindray tsy naharototra azy intsony. Indray hariva tsy tao an-trano Vony. Nilaza izy fa mba te hivoaka dia hoe nahita namana vaovao e! Dia mety hoe nampirafy anao ve izany izy? Aa ka! Namana vehivavy hono e! Sady nony teneniny ahy raha nisy izany. Tsy mba nandainga tamiko aloha izy e! Tambitra fantatro daholo ny olona niaraka taminy ary ny tsy tokony ho fantatro aza notantarainy foana. Ay! Dia araka an'izay nolazaiko anao izay hoe leo izy. Leo ny mipetraka rery tao an-trano ka naleony vony nandehandeha niaraka tamin'ny namany. Mihinana gilasy, mijerijery botika, manao karaoke. Fa hatramin'izay koa dia nanjary hitako nangatsiatsiaka ny fitiavany e. Nanomboka hitako izay ka izay no nahatonga ahy hisisika hanatanteraka ny mariazinay. Tsapako hoe tsy vokatry ny fony fa nijaly sy kivy izy satria tsy misy n'inon'inona teo aminay. Dia nandà ve izy? Aa ka, nanaiky tokoa izy. Nefa mety hoe nozahany taloha sy nisisika angaha? Nanomboka ni-presenter-ko azy tsikelikely moa izany ny fianakaviako, ny namako, ny cousin-ko, ny dadatoako sy ny rehetrarehetra e! Efa maty mantsy moa ny ray aman-dreniko. Vao nahita ny voany ilay dadatoako. Hum! Tsy mino anao aho. Fa ahoana? Izany no tena natao hoe nilatsaham-baratra. Tsy mba nafenin'ny olona akory ny fihetsiny. Izay moa no fampianina lava iny ka tsy mahataitra an'ahy izay. Nefa diso tanteraka aho. Fa ahoana e? Hein? Tonton Antoine dia olona mpanana, tena mpanakarena. Rangahy izy fa mbola tena mijoro. Lehilahy izany teneniko anao izany an, fa efa maty vady. Izany hoe. Mazava loatra. Tantara tsy vaovao. Dia tafiditra tamin'ny kilalao ratsy ny vony. Lasa mifampisangisangy be loatra. Farany moa dia. Tsy naharary lamba intsony ny anao vavy e! Dia niaraka ry zareo, nangatahany vony. Dia tsy zakako intsony. Raikitra ny gidragidra teo aminay sy vony. Tsy voafehiko intsony ny fihetsiko ka nakasi-tanana azy aho. Dia lasa izy e. Dia tsy nanantona an'i dadatoanao ve ianao mba hiato anareo? Mazava ho azy e! Fanomezan'ledala fotsiny e! Natsipiny teny am-batakoroko fotsiny ny invitation amin'ny mariazin-dry zareo. Ianao angaha ahoana? Dia nanahoana ny tao aorianan'izay ka? Kivy aho ry Sarindra. Very. Tsy haiko intsony izay natao. Tsy nahatelika anina. Nesorina teny amiko ilay firavaka sarobidy indrindra. Dia tsy hitanao intsony ve izy tao aorianan'izay? Hitako mihitsy izy ka. Indray mandeha tamin'ny herintaona ririnina tamin'izay. Mifono anaty manteau be, mandeha dimaika sady miondrika tsy mba mitraka mihitsy. Saika nifandona mihitsy azy moa izahay teo. Teo Analakely io fotoana io ny 1000 izay. Taitra izy nahita, dia izaho koa moa ohatran'izay. Samy tsy nisy nahateny, tsy nisy nahetsika. Tampoka anefa nisy feon'ankizy ohatran'ny kikiaka. Izay vao samy tafaverina teto an-tany. Nanontaniako izy raha sambatra. Namaly izy niaraka tamin'ny tsiky vendrana. Miezaka e! Saingy tsy haiko. Izay no filazany moa izany. Saingy mbola tohizako ny teniko dia notapenany tamin'ny fanondro ny molotro. Aa hoy izy fa aza miteny intsony. Naody ny lohany dia lasa izy. Dia inona moa izany fa rano raraka e! Dia navelanao handeha ve izy? Tsy mba nenjehinao akory? Ah, tsy nanaraka azy aho fa nisento kely dia nanohy ny diako ihany e. Mino aho fa mbola tia anao izy e. Tena sûr amin'izany mihitsy aho. Miverena ianao aminy. Fantatro tsara ny dadatoako e. Manana principe tsy azo atao n'inon'inona izay izy. Rehefa zao ny azy dia tsy miova amin'iny izy. Tsy hisaraka amin'ny vony izany izy n'inon'inona ataon'ny vony. Etsy andanin'izay tsy ho zakan'ny vony izany hiverina andry izany e. Ny tiako tenenina hoe andao ny harem-be an'i dadatoa izany. Ny fantatro anefa dia tsy sambatry vony any. Fa hono hoa, ianao angaha mahantra? Eny fa tsy hanana noho ny dadatoako rahoviana ange e. Manakaiky ny faha-30 taona izany ny vehivavy tena andairany amin'ny resa-bola. Ny sécurité amin'ny avenir-ny ihany koa. Eny e, tsy tokony resahako anao daholo nge izany rehetrarehetra izany e. Fa manenina angaha ianao? Manenina kely ihany aho. Ny fitafatafako aminao ohatr'izao dia efa tokony hanadinoako tsikelikely an'i Vony fa tsy vao mainka akory hitantarako azy aminao. Hum, ka izany no sisika e, tsy misy hadisoanao mihitsy izany. Eny e! Te hanampy be anao aho ry Toky a. Hum, mahafinaritra ery ny maheno anao miteny an'izany e! Fa malahelo anefa milaza aminao fa tsy misy ninininona afaka ataonao. Ny hoe hanao an'izay hihaonanay, hahita azy, mijery azy mety ho vita ihany fa fa za mihitsy moa no tsy hanao an'izany noho ny fitiavanay e! Fitiavanay taloha izay tsy ho tafaverina amin'ny laoniny intsony. Fiarahana mifankatia izany. Tsy mila ahy e! Tsy mendrika anay izany. Fa sambatra ihany ianao na izany aza e! Fa sambatra ahoana ry Sarindra? Sambatra ko! Manana an'izany fahatsiarovana mahafinaritra be izany. Ka fomba fijerinao izany e! Efa sambatra be ianao taloha e! Eny na dia tsy tsy amin'izao intsony ary. Tsy haiko hoe rahoviana mbola hiaina an'izany fitiavana en faveur be ohatran'ny anareo izany. Nisy volana vitsivitsy izay mba saika nisy ihany fa humm. Niviliako lalana fa tsy hanjary e! Toky a! Tsy misy olona mba hahatsiaro an'izany. Hahatsiaro ny momba ahy e! Ratsy ange izany e! Ary le kafe anao tompoko? Hum, misaotra betsaka e! Toky a! Nieritreritra an'ilay resatsika omaly iny foana hoa za tamin'ny alina. Fantatro mihitsy fa lazainao fa za indray izao no mampanofinofy ratsy anao a! Aa, henoy aloha za e! Tsy mihanihany aminao mihitsy aho, hono hoa. Firy taona moa ilay dadatoanao? Efa niteny anao nge fa za aza naninona niresaka an'izany taminao fa avelao rangahy hivalona any izany e! Humm, firy hoa? 52. Eny e, mazava be izany. Inona aloha no mazava e? Tsy mbola dia hoe antitra mihitsy aloha izy saingy. Efa za nga moa miteny hoe antitra izy? Lehilahy hoa zany aminao. Tena mbola amin'ny tany izany raha tianao ho fantatra. Raha jerenao izany e. 45 taona aza mbola manalasala. Fa na izany aza ny ila tongony efa mananontanona ny fasana ihany an! Tratran'ny aretina mafimafy na fahavoazana mafimafy dia izay. Mananontena ny vadinao, mananontena mpanankarena. Humm! Dia izay ny faran'ilay série arahanareo isan-kariva ao amin'ny fahitalavitra ao an! Toky a! Ajanony aloha ilay resaka vazivazy ka! Ka tsy misy azoko ange ny tianao lazaina e! Zavatra tokana ihany no hanafaka ny vadinao amin'ny dadatoanao e! Tsy inona akory izany fa ny fahafatesana. Ozy ianao! Na somary mararirary tratra kely sy tsy mba mahita tory lava izay aza fa mihinana fanafody fampatoriana lava tonton Antoine dia ny zato tratrany. Aa! Dia tena tsy haiko izany ka! Fa hono hoa? Ahoana akia? Tsy mbola nandalo tao an-tsainao mihitsy ve hoe ho vonoiko ho faty iny? 60, 600. Saingy mba fantatrao moa ny vokatr'izany e? Sady za tsy hamono olona izany e! Sady raha avy tokoa moa izany andro izany, tsy ho raisim-potsiny e! Fantatrao tsara fa aty amiko daholo ny angoronan'ny rihatra sy ny ahiahin'ny olona rehetra raha sanatria misy izany. Tsy miafina amin'iza n'iza ny fitiavako an'i Vony, ka dia adinoy avy hatrany izany e! Humm, tsy ianao indray ohatra ka! Mampanirak'olona isika. Ianao manko e! O ry Sarindra, fa dia tena ho atao ohatran'ny any anaty film mihitsy ve izy ity e? Hay! Ka raha izany ary aiza no misy mpamono olona moramora? Avelao any izany fa ndao indray aloha mba hiresaka momba anao e! Manahoana ndry izao efa mba milamindamina ny saina? Humm tsy mahasosotra e! Tsy tsara. Humm fa hono ary Sarina? Mba afaka mangataka zavatra aminao ve aho? Dia teneno aloha fa tsy ho lavinao ny fangatahako a! Io indray ianao an! Eny e, miankina amin'ny proposition anao anie izany e! Aa, mba tena aza lavina aloha ity ka! Eny hoe! Eny hoe! Ianao ity koa o! Ka eny hoe fa tsy ny teneniko no averinao e! Ka efa hoe eny ary hoa, manaiky aho. Hay, atsangano ary ny tanana dia manaiky aho hoe. Adala koa nga ianao? Manaiky aho, iny ny tanako. Hay, andeha ianao amin'ny latsinainy e! Afaka 5 andro katroka. Handeha? Handeha ho aiza? Nosy Be, Mahajanga, Toliara, izay tianao e! Za no miantoka ny lany rehetra. An? Fa non ka! Adala ve ianao e? Asa, angamba, fa dia maninona moa? An, tsy afaka ny hanaiky anao an'izany aho. Tara loatra, efa niniana ianao tao, efa nanaiky. Ka aiza ary no nahafantarako an'izany? Ka raha ny teneniko anao mialoha izany dia fantatro fa handà indray ianao. An, tsy mety hoa marina e. Ka Nosy Be aloha no efa nomaniko ao e. Fa afaka mbola misafidy ianao. Alatsinainy amin'ny 12h30 alina ny vol anao. Aa, hoa Toky a. Ny fanekenao aloha dia hanampy be anah. Amin'inona? Occasion mba hanehoako ny ray aman-dreny eo amin'ny fiainako fa tsara fanahy. Hum, miteniteny foana ianao ity ka. Tsy mila manao an'izany ange ianao vao fantatra fa tsara fanahy e. Fantatro fa efa olona tsara fanahy ianao. Mitady hevitra fotsiny ianao mba tsy hanoherako anao. Humm, ka efa pare ny billet anao e. Ary alohan'ny hanenganao an, dia hametraka vola misimisy ahafahanao mivelona herintaona eo eo. Ahafahanao mitady asa vaovao milamina ialana ao amin'izany asa mandreraka anao izany. An! Fa lasa adala ve ianao ry Toky a? Ry zareo a! Fa tezitra ve ianao? An! Tsy haiko intsony e! Te hitomany be aho. Za mihitsy ve? Fa nahoana e? An? Fa mbola tamana eto ihany ve ianao e? An? Ka raha araka ireny efa notantarainao rehetra ireny, inona no mbola hijanonanao eto? Eny e! Tsy zarako aza ve tafiala eto moa. Ka mivady olona ange izany ny problème-nao e! Aa! Aleo mihitsy aloha haka souffle kely fa mbola tsy miverina tsara ny lohako ka! Fa maninona hoa? Fa maninona no za an? Ka te hanampy anao aho e! Mahafaly ahy izany. Mba mahatsiaro sambatra koa rehefa faly ianao. Eny hoa, le vacances eo ihany fa le resa-bola ange izany e! Tsy afaka hanaiky an'izany mihitsy aho tena marina e! Vola afaka hivelomako herintaona hozy ianao. Herintaona! Hitanao ry Sarindra? Manana tahiry ampy tsara aho. Ary olona miasa angaha e! Fa mba mahatoky anao kosa anefa aho fa tsy ho lany lainao amin'ny tsisy antony izany fa misy hiomananao hitadiavanao asa sy hanorenanao fiainana vaovao. Rehefa any aoriana any koa ve ka milamina ianao tsy ho averinao tsikelikely ihany koa anie ny raha hoe raha tena manenjika anao ny eritreritrao? Hay, ka ahoana mety izay? Hum, tsy haiko intsony izay misy ahy e. Ry Sarindra, toa mangina tatiraka teto ianao? Eny e, lasa be ny saiko Toky a. Toky ô, izaho koa manana zavatra mba tiako angatahana aminao. Hum, izay ary. Angataka takalony ianao io, dia tsy menatra ve ianao ry Sarindra? Hum, mangina aloha ianao e. Tsy takalony izany fa zavatra tena tsara am-bava ity amiko indray kosa. Ka zany ange hoa e! Zavatra tsara? Efa zavatra tsara inona aloha? Iza moa ny anaran'i dadatoanao? Anarana feno moa izany e! Ody. Fa ataonao inona aloha e? I Antoine. I Antoine Raharimandimby. Humm, ary ny adiresiny? Ah, ry Sarindra, tena tsy misy azoko mihitsy. Ah, za anie tsy hoe manery anao e, fa ny anarany dia ampy ahafantarako ze momba azy rehetra. Any Talatamaty izy fa omeko anao raha tiana ilainao fa mbola tsy tadidiko aloha. Fa mitetitetika ny hanao inona ianao ty a? Za ve? Hamolavola tetika maty paika. Aiza nahitako mpamono olona amle moramora tsy dia lafo loatra hozy ianao? Mba manontania ary hoe. O ry Sarindra a! Tena adala ndry ity! Tsy misy idiran-dry ho'a zany ary impiry aho no miteny hoe adino izany resaka izany. Dia ny tsy azoko aloha e! Nahita angaha ianao sa. Oui! Zahako! Sarindra a! Vazivazy kosa angambany ka! Dia efa miteny anao aho izay a! Sady, sady. Tsia dia tsia an! Tsy mivazivazy aminao aho, sady maninona koa? Ah, manana basy ange izany dadatoako izany e! Sao dia mitapitapy any ka ho sahirana? Alohan'ny handehanako io alatsinainy alina io an, dia ho tanterahako ny hetahetanao. Ho avy aho hamono azy. Tsy misy hahita ahy izany eo. Iza koa moa no nieritreritra hoe izaho no nanao an'izany e? Dia vita ho azy. Fa tena manonofy ve aho e? Dia midina amin'izay ry ety ambonin'ny tany raha manonofy ianao e! Ho ataoko ilay izy ry Toky a! Aa ka tsy ho avelako hanao an'izany ianao ka! Azonao raràna na izay tianao atao e! Fa izao fotsiny an, ny alatsinainy no mitadiava hevitra. Mba io alatsinainy io hariva io izany e! Dia manao zavatra tsara mihitsy aloha ianao. Tsy haiko, miaraha amin'ny namanao ohatra, mijanona any am-piasana. Miaraha amin'ny olona afaka mijoro vavolombelona e! Izay tianao any tsy maninona fa fantatro hoe tarihinao an na tarihy. Ary efa tena noeritreto izany e! Ee, efa elaela kely ihany aho nieritreritra hanampy anao amin'ny fara heriko rehetra, na misy na tsy misy valisoa atolotrao ahy, fa nandinika hoe iza tokoa moa aho? Olona tsy ambony tsy ambany, tsy misy mpitia. Dia izao tojo ny olona nanandratra ahy tao anatin'ny lalina ka mendrika loatra raha atolotro an'izany olona izany ny fara fitiavako rehetra dia ilay hanome ny ainy hamonjy ny sakaizany. Humm, tena mahay miresaka ianao ry Sarindra e! Fa tsy hamela anao hanao an'izany aho. Hamono olona ange ianao e! Ny olako kely fotsiny izao dia ny hoe inona ny niafarako aorian'io heloka bevava vitako io? Kanefa toa vao mainka mampilamina ny zava-drehetra ny nanomananao ny diako sy ilay vola. Toa efa nataon'Andriamanitra hihaona izany tsika hifanampy. Aa tsy nataon'Andriamanitra izany fa nataon'ny devoly hoe. Fa n'inon'inona mbola averiko aminao fa tsy hamela anao hamono olona izany aho. Ka dia ho samy tratra izany tsika ko. Ataoko angamba fa izany no fahavoazana be indrindra ho antsika sy ianao raha samy tratra eo tsika. Diniho tsara Toky an! Tsy misy risque ho ahy mihitsy hoa izany. Tsy mahalala ny dadatoanao aho. Izy tsy mahalala ny momba ahy. Na dia ny silakohako fotsiny aza. Eny e. Tsy maintsy hisy fotoana sarotra kely eo am-panatanterahana mission fa vetivety izany e. Tena zaza kely rangahy ianao a! Mission, mission. Fa mission inona? Shii mba akiniko anao kosa ny fitaovana e! Ohatra hoe basy. O ry Zarindra a! Marina tsy hampidi-kizo ahy mihitsy ilay ramatoa ity izany, mba marina mafy e! Shii ny tsara indrindra io basy io dia izay ny an'i dadatoanao izay mihitsy e! Fa iza moa no niteny anao fa manana basy izy ko? Chut! Efa mandeha ho azy ny vavanao ty ka! Ilaintsika be le basiny ianao ihany no niteny an'izany teo. Mila ataonao izay ahazahoana an'izay. Dia hono hoa, fantatrao ve hoe mankaiza ny dadatoanao amin'ity week-end ity sa mijanona ao aminy ihany e? Humm, matetika aloha izy mandeha any amin'ny tanàna somary ambanimbanivohitra izay foana e. Misy trano kely tsara tarehy namboarina izay mantsy any Ambohimanga any dia any foana izy no manao week-end. Ka milamina ange izany e! Amin'iny tsika maka an'ilay izy. Aa, tsy miresaka aminao intsony aho fa tohizo eo ihany. Manomboka mitaina mety ny teniko an! Ary tena mipetrapetraka sady vao maika miha mora miha mora ka tsy ho sarotra mihitsy ny hanatanterahana azy. Sa tsy izany? Non! Tsy mety amiko aho izany. Ka ahoana? Vonona? Efa hoe tsy hoa, Orsarindra? Fa mba nosaininao ve ny zavatra teniteneninao io e? Mba fantatrao fa misy tsikombakomba amin'ny famonoan'olona tsika sy ianao amin'izany e? Aa! Aza miteny mafy eo ianao ka! Fa moa mba neritreretinao fa io vacances sy vola omeko anao io dia mivadika ohatran'ny hoe karama avy amin'ny famonoan'olona? Aa! Tena tsy manaiky aho ka! Vokatry ny foko io ary tsy tiako hitakosina amin'ny asa maloto ohatran'izany. Io resa-bola sy vacances io ange tadidio kosa fa alohan'izao resaka rehetrarehetra izao e! Resaka pitsopitsony afaka resahana any aoriana any izany fa aty an! Vokatry ny foko ho anao na misy na tsy misy takalony. Point! Ahoana? Alahady izay ve tokony ho mety hozy ianao hakatsika an'ilay fitaovana? Humm. Aleo rangahy za rery no makany e. Raha miaraka mantsy tsika mitombo ihany ny risque. Haiko tsara ny any. Haingana kokoa raha za rery no mandeha any. Tsy mahazo hita n'iza n'iza miaraka amiko any ianao indrindra eny akaiky eny. Eny ary e! Rehefa izay no hitanao fa mety tsy maninona. Inona re ity ry Tompo e! Ohatran'ny hoe tsy tonga saina intsony aho tafiditra amin'ny haraton'ny tetika ratsinao. Ny eritreritro iray manaiky tanteraka noho ny amin'i Vony. Ny rainay nefa tsy. Ka nenareo sy Vony eritreretina e! Fantatro anefa mbola tia an'i Vony ianao e! Ataovy tonga eto fotsiny ny alahady alina ilay zavatra dia izay. Dia hono hoa, mbola miara-matory ve ry zareo? Ry zarindra, inona ary izany fanontanianao izany e? Mpivady ange ry zareo e! Eny e! Naheno tamin'ireo havako sasany eny aho fa tsy miray fandriana firy intsony hono ry zareo. Tsapako manamarina an'izany koa ny fihetsik'i Vony izay fa tsy haiko aloha na marina na tsia. Ary toa hoe ao amin'ny chambre ambany foana hono matetika no matory dadatoa. Mety be izany an! Dia hoy ianao hoe mihinana fampatoriana foana ny dadatoanao. Vao mainka mety tsara izany an! Fa mila hamarinina tsara ihany izay an! Dia hanamboaranao plan mazava tsara ny tranon-dry zareo koa aho. Misy mpanampy? Gardien eh? Olona telo aloha ny ao e. Mpanampy roa dia gardien iray saingy le mpanampy iray moa izany vadin'le gardien ka miara-matory ao amin'ny tranon'le gardien ry zareo. Dia ahoana no hakanao an'le basy amin'izany? Tsy dia olana izany e! Za ange fantatr'izy ireo tsara e! Anjarako izany! Humm, le gardien izao no hanahirana amin'ny handehanako any ko! Tsy misy alika? Ssss! Matory ireo fa tsy miambina izany akory e! Tsy misy alika ao. Apetrapetrako mialoha fotsiny ny fomba hidiranao ao. Hotapahako ny jiro eo an-tokotany ary omeko anao ny lakile amin'ny vavahady kely. Rehefa miditra ihany ianao no eo fa rehefa mivoaka hiala dia misy varavarambe iray izay avy ary ambadika any dia tonga dia direct any amin'ny tamboho. Bassin fanasana lamba izay no ao amin'ny zoron'io tamboho io dia eo ianao no mianika. Bozaka malemy no ao ambadika ao, tsy haratra mihitsy ianao sady tsy hahafiry loatra koa ange ilay tamboho e. Ee, averinao tsara amiko daholo izay amin'ilay andro e. Mila zavatra iray koa tsika an. Inona indray izany ry Sarindra? Taratasy e! Mety possible ve hoe afaka ianaranao ny sora-tanany? Tena tsy haiko indray kosa aloha izay e. Mety misy taratasy ny any anaty fatin-korotako any fa tsy sûr aho an. Fa ataonao inona indray moa izany e? Porofo ka! Izay no ataontsika porofo fa namono tena rery tao ny dadatoanao. Mba izay no tena angatahako re a! Mba ataovy izay moa e! Tena lasa lavitra ity tantara ity. Aa, soratra kely fotsiny ange izany ry Toky e! Rehefa vita izay an, dia ataoko dia apetrako moramora eo amin'ny tanany ny basy miaraka amin'ny taratasy misy hoe tsy haiko, veloma, mifona aho, tsy mety intsony. Tena tsy fantatro hoe olon-dratsy tena gaigy lahy be ohatran'izany ianao ry Sarindra a! Gaigy vavy manko e! Ianaro ny sora-tanany hoa! Raha mahita ianao an, dia manana 3 andro ianao ve tsy efa ho hainao tsara kosa izany e? Farany nefa tsy mora indrindra an. Ahoana raha hihazakazaka hidinao daholo ny olona raha maheno ny feom-basiko? Idio lakile mialoha na tohano seza ny varavarana. Mitandrina tsara fotsiny ianao. Dia aiza no hivoaka ka? Bon, tsy ao amin'ny varavarambe indray ianao izany no mivoaka fa eo amin'ny varavarankely. Dia izao an. Mety hidiako tsara daholo aloha ny chance mety hahavitahanao na tsia ny an'io mission io fa ohatran'ny misy zavatra somary mbola ohatran'ny mifamahofaho ka raha fantatro fa tsy ho vita dia ajanona. Non Toky a! Efa hevitra tapaka ny ahy. Aa ka mijanona daholo. Ah! Ndre kiaka io nataoko fa tsy ho avy ianao. Fa naninona no taraiky be? Ka efa saika tsy ho avy mihitsy aho e! Tena nisalasala be mihitsy aho. Fantatro mihitsy. Iny angamba no alahady lava indrindra teo amin'ny fiainako. Ka na za koa ary ange ohatran'izany ihany ry Sarina e! Ah, dia ahoana? Tany ihany ve ianao? Nanahoana ny tany? Milamina be. Tena milamina be loatra indray ary. Hay kosako. Nisavaiko daholo hatramin'ny hazandan'i dadatoa. Ary manana rendez-vous ohatranona izy rahampitso amin'ny 3 ora tolakandro. Ary ny ampitson'iny izy maka ny vony any amin'ny mamanay any Ambatofotsy. Izany hoe tsy maty ireo izany voniny rahampitso alatsinainy. Milamina be nge tsika e. Hay kosako. Ary aiza le basy? Ato anatin'ity boaty ity e. Eny, iny. Raiso any iny. Ah. Taiza no nahitanao an'ity? Tsy sarotra ho ahy. Fantatro fa tsy maintsy eo amin'ny biraony ao ambany rihana. Misy bala izany iny? Eh, mazava ho azy ko. Eh, ary le taratasy ahoana? Ty e, ty le taratasy. Afaka vakiko ve? Iny vakio fa inona moa ny raharaiko an'iny e? Ndraso e. Nanolotra ny tenako vonoina ary tsy mitoroka an'iza n'iza ho tompon'antoka amin'izao afa-tsy za tenako irery ihany. Antoine Raharimandimby. Ah. Ary ty sonia ity ahoana? Efa nianarako tsara io ary tsy misy atahorana. Ay, tsy misy alika? Izy mifady gardien, ny varavarana rehetra. Efa hoe tsy misy hoa fa inona ary ty ataon'ny sarindry ty? Milamina daholo. Azao an, averiko tsara aminao daholo amin'izay ny atao amin'ny antsipiriany any. Rehefa hisaraka eto tsika, izany hoe misy boaty kely misy fanafody fampatoriana eo amin'ny table de nuit an'i tonton ao. Midika izany fa mihinana an'io foana izy isak'alina. Ary tena sûr fa vizaky ny week-end izy izao ka tsy maintsy hatory aloha. Ary le plan an'ny trano ahoana? Ao amin'le boaty misy an'le basy eo ihany ilay izy ka. Mora hita be ny efitrano fatorian'i dadatoa e. Lalantsara iray ihany no manasaraka azy sy ny lakozia. Ay, ary ny fomba hidirako ao an-trano? Efa novakiko kely ny fitaratry ny varavarana miditra avy eo an-dakozia. Misy itsofohan'ny tanana anodinana poignée ny varavarana ao. Tsy dia hisy hahatsikaritra satria somary efa malotoloto avy ny fitaratra sy le varavaran'ny lakozia ao. Ka na ho hitan'ny mpanampy aza tsy tonga dia hisy hoe hanolo eo no eo fa tsy dia misy iraharahana izany ry zareo e. Izany hoe juste mivoaka kely ny lakozia aloha dia manaraka ny lalantsara. Fa mba tiaina hampilamina ny zava-drehetra dia tsara raha tapahana mihitsy ny jiro. Ny compteur ange juste vao hiditra ny lakozia mihitsy dia mihantona eo ambony havia eo e. Izay angamba ny pitsopitsony tokony ho tantaraiko anao e. Ah, firy eo izany no tena hoe mety indrindra raha izany ka? Any ho any amin'ny 11 alina any e. Dia 10 minitra fara fahelany no hamitanao an'izay rehetra izay e. Miala eo ianao tonga dia mitady taxi. Feno vao mivoaka ny arabe eo ianao e. Manana fotoana malalaka ianao e, hiandrasanao ny vol. Ary aza adinoina ny manafina ny endrika ao amin'ny foulard sy ny solomaso a. Manana solomaso mety tsara izay aho ka. Fa sûr ve ianao fa misy taxi an? Efa hoe feno aho vao mivoaka ny arabe ianao. Jereo fa ao anatin'le plan koa izay. Ok ary e. Ary ianao ahoana? Za? Hay ve za? Efa nanasa ny vady aman-janaky ny namako aho fa mody nataoko hoe ela tsika tsy mba niaraka sady izahay rahateo moa tamin'ity taona ity tsy niara-nankalaza ny taona vaovao dia vita ho azy e! Tazomiko ao ry zareo hatramin'ny misasakalina. Dia inona no hiseho aorianan'izay? Aorianan'inona? Aorianan'ny misasakalina ve? Aa, aorianan'izao zavatra rehetra izao. Ny aminareo sy voniko. Avelao ka lany ny fotoana eny e. Andrasako izy hitodika amiko. Mora kokoa ny zavatra rehetra rehefa tsy eo intsony dadatoa. Za fotsiny tsy maintsy hanao tsikariny tsindraindray. Raha vao handre ny vaovao aho fa hoe maty tonton dia hamangy aloha aho zany, izay no ataoko. Dia avelako eny. Omeko fotoana malalaka izy hiverenany. Tsy ho foana eo no eo kosa ange ny fisian'i tonton Antoine e! Ah! Tiako ho fantatra be ny tohiny. Tsy maintsy omenao vaovao ihany aho an! Hitanao ry Sarindra? Na ny anaranao aza ange tsy nisisihako ho fantarina e! Adino io fa fahatsiarovana ratsy ho anao ny mahalala ahy. Toky a! Tsy vitako izany sady tsy nieritreritra ny hanadinanao sy ny tantaranao izany aho mandrakizay. Hanampy anao ny fahitanao ny ranomasina sy ny voanio mihofahofa any Nosy Be e! Aa Toky a! Mila manome vaovao ahy fotsiny ianao. Mino aho fa tsara kokoa raha mangina aho e! Mandehana ianao manao fiainana, manaova tsara tarehy, mitadiava namana vavy, lahy, olon-tiana. Ankafizo ny tanàna, ny ranomasina, ankafizo be ny vacances. Izany ange no mendrika anao e! Oay, ny zava-dehibe indrindra indray no tena saika adinoko. Tsy aty amiko ny vola sy ny be fa misy mpiasa ao amin'ny aéroport izay nametrahako azy. Tsy amin'ny anarako no nametrahako an'ilay valizy. Antsoina eo rehefa tonga eny ianao. Hein, ity. Ampirimo tsara iny taratasy kely iny. Kaody iny nomeko anao iny e. Dia iny no atolotrao an'ilay olona dia omeny anao ilay entana. Efa milamina be ianao ny amin'iny e! Misy vola 50 tapitrisa ariary any. An! Ohatra e! Fa ataoko inona daholo izany ry Toky a? Ka raha ity moa fitahako fotsiny ianao fa sady tsy hanao an'ilay mission aho no entiko mitsoaka ilay vola dia ahoana? Dia faly foana aho ko! Ary tsy mieritreritra akory aho fa hoe mamitaka ahy ianao n'inon'inona ataonao eo. Ary mbola mamerina aminao foana fa tsy tsara ny zavatra ataonao akory ny hanaovako an'izany. Na za koa aza ange afaka mamitaka anao tsara e. Maninona? Cool FM manolotra ho anao Ilay tia anao, tantara nosoratan'i Marion. Nolalaovin'i Faly. Niaraka tamin'i Niravo. I Anita, Sofaniry. Nandray feo, Sanda Ratovinarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Ida Montero. Nanatontosa, Djihad.